Manatra ny arahaba indray ary tompokolahy sy tompokovavy an-kafaliana no iarahana aminao ary anasana anao ihany koa hanaraka hatramin'ny farany fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra Ma TV. Ny mahakasika indrindra ny ady atao amin'ny tsy fandriampahalemana manerana ny Nosy, eo ihany koa ny lafim-baovao samihafa miompana betsaka amin'ny sosialy, ny politika. Ny marimarina kokoa dia any ampitan-dranomasina any izany, any amin'ny Nosy Maurice ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao. Nisy ny fanaovan-tsoniam-piaraha-miasa eo amin'ny firenena roa tonta ahafahana manatsara ny tontolon'ny toekarena eo amin'ny fifandraisana ny firenena roa tonta izay. Ankoatra izay ihany koa, hoentina amintsika amin'ity androandroany ity ny sehatry ny fampianarana ny tontolo samihafa, tontolo sosialy samihafa araka ny efa nambara teo. Tafatsangana ary ilay antsoina hoe Unité Spéciale Anti-Dahalo izay entina hampandriana fahalemana any amin'iny tapany atsimon'ny Nosy iny, ny tapany atsimon'ny Nosy izay malaza Amin'ny asana tsy fandriampahalemana ao amin'ny tanànan'i Betroka ary no napetraka ilay caserne entina hanakaikaizana ny mponina amin'ny fampandrenesana ireo tompon'andraikitra raha toa ka misy ny fanafihana samihafa. Mikasika an'io moa izany, isika rehefa miasa dia tsy miandry hoe tena fitaovana feno na olona feno fa rehefa nanomboka nanorina an'io unité spéciale anti-dahalo io izany dia vao hita hoe efa afaka hipetraka sy hiasa ilay zandary dia efa nalefa any ny olona izany raha mbola tsy tena ampy ny fitaovana fa tsy maintsy atevenina io fitaovana io an, tsy maintsy atevenina ny olona satria ilay tsy fandriampahalemana izany tsy miandry an'izay ho ampy fitaovana anao na ho ampy olona izay vao hanao ratsy ny mpanao ratsy ka efa am-perinasa ireo ary vao omaly dia efa nisy ny fandraisana andraikitra an'izy ireo nanenjika mpangalatr'omby efa misy ny vokatra azo. Taloha izany dia taty avy aty ny renfort mandeha manampy tsy any atsimo ihany fa miera Madagascar efa mizatra miseho. Izao izany efa nanantona any mihitsy ny misy caserne sy miaramila efa vonona amin'ny hiady amin'ny dahalo dia efa akaiky kokoa izany ary fohy kokoa ny fotoana hanaovana intervention na hamaliana an'ireo antso mitady ny vonjy taitra izany e. Vetivety kokoa izany ny fanatanterahana azy oharina amin'ny teo aloha.